G. Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Cara, découvrez le goût exotique de la crème de coco. Cara, le spécialiste de la noix de coco. L'ulchanao ni fin palalambao. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. PEF manulchawanao ni fin palalambao. Parcours études en France, Cap 3000 Anjar. I Madagascar no eo amin'ny laharana voalohany amin'ny isan'ny medaly hirany vokatra amin'izao fiafarany lalao nosy izao. Medaly volamena raika amby roapolo amin'izato no azontsika ary eo amin'ny laharana faharoa ny nosy Maurice nahazo medaly volamena raika amby sivifolo. Maro ireo mpizahatany sy tompontany no tonga mitsidika ny farihin' Andrakiba izay anisan'ny tena manamarika ny tanàna Antsirabe ao amin'ny faritra Vakinakaratra. Vitsy anefa ny tena mahafantatra sy mahalala ny tena tantarany. Any ivelany, anarivony ireo olona nanao fihetsiketsehana taon'ny Niger izay mangataka ny alan'ny tafika frantsay any an-toerana. Vitakiny izay nisy tao amin'ny tombon'ny tafiky Niger ahitana ireo tafika frantsay. Arahantsika vetrany any andindinin'izay. Alahady fahatelon'ny volana septambra telo amby roapolo sy roa arivo tompo klasy tompoko vavy tonga soa eto amin'ny fampalalam-bavao ny Cool TV ho amin'ity anio ity. Asaiko ianao anaraka ireo vavao nisongadina ho amin'ny androany. I matoan-dahatsoratra avy hatrana no amin'kafantsika izany. Vidin'ny jeu des îles, ny raharaham-pirenena mandeha ihany, hifarana ny fametrahana taratasy filatsahan-kovidiana filoham-pirenena malagasy, ho tsaraina any Londres ny zoma ho avy izao, ireo mivaosy Andrianarisoa hanao ny kongresin'ny TGV, nanao fanambarana ny aloha izany rehetra izany FFKM, ny fanindran-dalana tamin'io ny Emonat, inona daholo izany rehetra rehetra izany amin'izao zava-misy eto amintsika izao. Matoan-dahatsoratra Iona Saina. Ny jeu des îles nandeha ndaharam-pirenena tsinjanona. Vidin'ny jeu des îles ndaharam-pirenena mitohy ary mangotraka. Tapitra amin'ny sabotsy izao ny fiampitoam-piasan'ny filoha ankehitriny Andry Rajoelina raha mbola hirotsaka ho vidiana ny tenany. Mbola baraingy io satria raha ny andininy faharoa amby efapolo amin'ny code de la nationalité dia zom-pirenena tokana, zom-pirenena frantsay no ananana andry matoa Andry Rajoelina. Nanazava sy ny aro azy ho mbola manana ny zom-pirenena malagasy ny ministry ny fitsarahana te hanamora sy hanatsotra ny fahazahoany mirotsaka ho vidiana ny filohan'ny HCC. Nitoerin'ireo mpanao gazety maromaro nanao famakafakana lalina tamin'ny haino manjery maromaro izany ary nitondran'izy ireo toan-kevitra mafonja niainga tamin'ny dalàna sy ny tahirikevitra maro. Tao fiarovana ara-kevitra politika ny an'ny ministry ny fitsarana sy ny filohan'ny HCC raha mitata amin'iny fizaran-kevitra nataony mpanao gazety maromaro iny. Nanampibetsaka ny fanazavana ny saim-bahoaky ny famakafakana iny. Mbola anao kiribiby anohitra ny voalazan-dalàna ve ny kongresin'ny TGV raha mipitso sy raha afaka-pitso eto Antananarivo. TGV izay tsy nanao kongresy raha tsy hiatrika fifidianana filoham-pirenena. Eny raha teo ny fampiakarana olom-boafidy eto Antananarivo andray anjara amin'izany. Minimikipy amin'ny tena ara-dalàna ireto mpitondra ankehitriny ireto. Efa iny ny afatry ny ray aman-dreny am-panahy amin'ny FFKM dia ny mpahindrena isoroana no mety olana noho ny hevitra tsy mitovy. Ny aloha iny efa nanao fanambarana iombonana ireo kandida valo-mianadà tsy nanaiky ny irotsahany filoha ankehitriny intsony. Noho izany rehetra izany ve no nivoan'ny mpitandro ny filaminana tamin'ny fahanginany ka nanaova ny fanambarana. Misy manana tetidratsy anakorotana hoy izy ireo. Maninona hoy ny olona ny tsy tonga dia samborina, soroana avy hatrany izany. Manana fahefana amin'izany raha teo ireo mpitandro ny filaminana ireo. Miaro ny andrim-panjakana, miaro ny vahoaka sy ny fananany. Teny izay tokoa ve? Misy mampatahotra ve? Iaraha mahita ny zava-misy aty Afrika amin'izao fotoana izao, indrindra amin'ireo firenena no zanahan'ny frantsay. Vao maika mampanany maro ary niteraka resabe teo amin'ny mpanara-baovao iny fanambarany Emonat iny. Tena ho herinandrom-baovao arabaky teny ity hanomboka raha mipitso ity. Fa ny faranandroan'ny lalao nosy andinin'ny faharaika ambin'ny folo izay nampetra noho ny Madagasikara teny amin'ny kianjan'ny Barenimamasina no nanaovana izany famaranana ofisialy izany. Teny an-toerana i Andrinantenaina sy Ilerina Solonaina hitondra amintsika ny fitin'izay.
ny filohan'ny repoblika mivady no nitarika ny lalonana famadranana fanakatonana amin'ny fomba ofisialy tsy lalony nosy andehany faraika ambin'ny folo tsy niaraka tamin'ny fiampikambana eo anivon'ny governement fanomboana ny lalonana dia nisy ny fampahafantarana indray tahaka ny tamin'ny fanokafana ofisialy dia nisy ny fampahafantarana ireo atleta sy ny delegasiona miaraka aminy avy amin'ireo nosy rehetra nosy misa fitona ny ray anjara tamin'ny tsy lalony nosy andehany faraika ambin'ny folo izay napetra noho ny Madagasikara ity. Tao alohan'ny kabarin'ny fandibasana kosa dia notolorana ny Comore ny saina ny lalaon'ny nosy satria dia Comore no ampiatrano ny lalaon'ny nosy andiany faharoa ambin'ny folo amin'ny taona fito amby roapolo sy roa arivo. Tao aorian'izay dia ny lahateniny filohan'ny repoblika no nanakatona ny lalaon'ny nosy tamin'ny fomba ofisialy ka maty. Tao aorian'izay ihany koa ny afon'ny lalaon'ny nosy izay porofo fa mifarana tanteraka ary mifarana amin'ny fomba ofisialy ny lalaon'ny nosy andiany faharaika ambin'ny folo napetra nohony Madagasikara. Tafitinina ny makasika ity lalaon'ny nosy ity dia Madagasikara no nahazo ny medaly volamena betsaka indrindra raha tsy laza fa tsy tamin'ny taranja atletisma ny baolina kitra ny baskety ny vehivavy sy ny lehilahy taranja maro no nandrombahan'ny Madagasikara tamin'izay medaly volamena izay ny lamina tamin'ny ankapobeny ny famaranana tety amin'ny kianjan'ny Bare Mahamasina tsy feno kosa ny kianja fa dia tsy nisy ny fifanosehana tamin'n'ity lalonana famaranana ity izay no azona bara izay no fitiny ny lalaon'ny nosy tety amin'ny kianjan'ny Bare tamin'n'ity androany ity. Faraky ny efa fanao dia fampisehoana natao nampanakanto malagasy maro sy afomanga no nanankatonana ny lalaon'ny nosy famaranana iny andininy faraky ambe folo iny. Teny amin'ny masin'izahatra any dia vitsiro tonga nanotrina ny famaranana amin'ny fomba ofisialy ny lalaon'ny nosy telo amby roapolo sy roa arivo tetsy amin'ny kianjan'ny Bare androany no nitranga izay namoizana ain'olona tamin'ny fahadimy amby roapolo ny volana aogositra lasa teo manay an-trano ny tandrevaka ataon'ny mpitondra fanjakana ny ankamaroany ireo mponina ka ny safidiny tsy anotrina izany. Kristian Dimy no mitondra antsika ny andindinin'izay. Nanomboka tamin'ny telo latorakandro teo no famaranana tamin'ny fomba ofisialy ny lalaon'ny nosy telo amby roapolo sy roa arivo dia tsy amin'ny kianjan'ny Bare Mahamasina androany. Tsy narisika ireo olom-pirenena intsony ny anatrika ny lalaom-pamaranana ny lalaon'ny nosy andinin'ny faraika ambin'ny folo raha ny zava-misy teny an-toerana. Tao ohatra mety sy ny korotana no isan'ny antony hoy ireo olom-pirenena izay nanovana fanadiadiana. Raha ny hevitro izany na vitsaly olona dia fatahorana tamin'ilay zoma ilay fisokafana ilay fanomboana an'ity ihany ity lalao tsy dezily ity. Ho anahy manokana aloha tamin'iny natahotra ilay hoe beny na ratsa sy anona fa tamin'ity ohatra ny efa tsara fa tsy naniana. Ny taintaina tokoa aloha raha nahita niny loza tamin'ny voaloha iny ary tena nalahelo mihitsy a mahare mpianakaviana. Dia ny lesoka izany a hitako hoe avy amin'ilay olona ihany koa izany ilay izy satria tsy maharitra an'la fandaminana fa teo ihany le hoe maika zany maika ny hiditra zay zany aloha ny lesoka voaloha de ny androany a ny hitako hoe tena voalamitra zareo tsara le satria mety tena ndray lesona ihany koa zareo tao anatiny. Raha nahita le tranga tao voaloha aloha dia natahotra ihany fa rehefa tonga tety dia lama be fangalana bie a dia tsy natahotra. Tamin'ny roa ny ala tany an-trano a dia tamin'ny telo ngamba tonga taty. Na risika ny ahy a satria eto an-toerana ilay izy dia izy tsisy isan-taona hoe eto amintsika foana dia lina be izay ijereo famarana anazy. Tokony ahay andray lesona amin'ireny trangana fahatesan'olona maro ireny ny mpitondra fanjakana isan'ambaratongany hoy hatrany ny fanehokevitra ireo olom-pirenena. Tsara mandray lesona isika izay tompona andraikitra eo anivon'ny fanjakana sy tompona andraikitra lehibe a fa tsy hoe misy tsanganjavatra amin'iseho izay vao manazay tsika vao eritreritry ny anapa-kevitra amin'ny fandraisana ny adidy sy andraikitra fa rehefa misy tsanganjavatra ohatra ireny dia tokony vonina mandrakarivontsika ny amin'ny mety ho risika ny amin'ny mety tsanganjavatra izy a ho fampandrosoana ny firenentsika sy fiarovana ny ain'ny vahoaka malagasy. Dia miangavy zany zay a efa misy zavatra karakaraina toy izao mba tena hoe apetraka mialoha zany a ny fepetra rehetra fa tsy hoe efa miseho le o le zavatra le loza zay vao andray fepetra fa tokony hoe efa fantatra hoe ohatran'izao ny zavatra tokony karakaraina ohatr'izao ny zavatra miseho dia tokony efa mba manomana mialoha zany a nyireo mpitandro ny filaminana sy ny mpikarakara mba hialana amin'ny loza toy ireny. Andrasana mivalin'ny fanadiadiana ataon'ny mpitandro ny filaminana momba ny triangana fahatesana olona maro tamin'ny fotoam-panokafana.
I Madagasikara no eo amin'ny laharana voalohany eo amin'ny isan'ny medaly raha nivokatra azo amin'ny fiafaran'ny lalao nosy izao. Medaly volamena iraika amby roapolo amin'ny zato no azosika ary eo amin'ny laharana faharoa ny nosy Maurice izay nahazo medaly volamena iraika amby sivifolo. Ny karate do ny volley no isan'ny lalao nitanterahana tamin'ity andro farany ny lalao nosy ity. Teo amin'ny taranja karate do medaly volamena 13 tamin'ireo 15 ny divana no azon'ny Madagasikara teo amin'izay taranja karate do izay. Efa miomana sady ireo mpikatoka malagasy amin'ny fifananana maro aty Afrika sy maneran-tany hoy ny federasiona sy ny tompony andraikitra eo anivon'izay karate do izay. Teo amin'ny volleyball kosa indray votsira teo ampelantanin'ny malagasy ny medaly volamena roa ny adina tamin'ity fifananana lalaon'ny nosy ity izay niatrika ny lalao famaranana ny ariva teo teo amin'ny lasivavy. Lavondryzy zareo seseloazy ny mpilalao zazavavintsika tamin'ny famaranana ary ny lehilahy niondrika teo anatrehandry zareo reunione. Nijanona medaly volafotsy roa no anjarantsika amin'ity taranja volley ity ary ilaina ny fametrahana paikady vaovao ahafahana manatsara ny vokatra aoriana. Tamin'ny ankabendra fizotry ny lalao nosy sy ny tantara tany amin'ny taona 1977 sy 97 sy rivo no nopoirany izany voalohany ka ny nosy lahareonao no namorona ity fifananana ity ary tamin'ny taona 77 sy 97 sy rivo no nisy lalao nosy voalohany ka nosy efatra no nandray anjara tamin'izany. Taty aoriana vo nandray anjara avokoa ireo nosy rehetra teto amin'ny ranomasimbe indianina. Fa ny telony i Madagasikara no nampiatrano izany ny taona 70 sy 97 sy rivo, 7 sy 2 arivo ary izao 13 sy 2 arivo izao. Fantatra fa ny nosy Comore no ampiatrany ny andehany faharoa ambin'ny folo ary ny nosy Maldive no ampiatrany ny andehany fahatelo ambin'ny folo. Raha ireo fampiatranontsika ny lalao ny nosy tao anatin'izay intelo miantona izay no anaovana jiritodika, voalohany hatrany isika fa isan'ny nisongadina tamin'ity andehany faraky ambin'ny folo ity ny fandromana ny medaly volamena betsaka indrindra sady samba no any ny firenena rehetra nandray anjara. Medaly volamena raika amby roapolo amin'ny zato no azontsika ary voalohany tamin'ireo firenena fito nandray anjara tamin'ity andehany faraky ambin'ny folo teto Madagasikara ity. Raha ny filarana kapobeny araka izany, i Maurice no eo amin'ny laharana faharoa manana medaly volamena araky amin'ny sivifolo, ilarony eo no eo amin'ny laharana fahatelo manana medaly volamena valopolo, Seychelles no eo amin'ny laharana fahaefatra manana medaly volamena araky ambin'ny folo, Comore no eo amin'ny laharana fahadimy manana medaly volamena dimy izay ihany koa nisan'ny medaly volamena ndry zareo Maldive ary Mayotte no eo amin'ny laharana fahafito manana medaly volamena miisa telo. Eo amin'ny pejin'ny fifidianana kosa indray dia isan'ireo fikambanana mitaky ny anajana ny voalazina ny lalàna ny mouvement pour la majorité silencieuse izay nanao fanambarana androany. Tsy tokony hilatsaka amin'ny fifidianana ny filoham-perinasa ankehitriny raha ny lalàna no jerena ho nefa ny hoe-kevitra izy ireo ary tokony angarara ny fifidianana ahafahany vahoaka maneho ny safidiny. Fanadidiana. Mitombo hatrany ireo antoko politika sy fikambanana maro samihafa mitaky ny anajana ny lalàna eto amin'ny tany sy ny firenena. Isan'ireny ny mouvement pour la majorité silencieuse araka ny fanambarana nataon'izy ireo androany. Mazava ny voalaza ao anatin'ny 520 ny code de nationalité malagasy ho izy ireo tsy manana zom-pirenena malagasy intsony ny filoha ankehitriny ka tsy tokony ho afaka irotsaka. Ankoatra izay, mitaky fifidianana madio sy mangarahara ihany koa izy ireo. Aminay angamba natao anatin'ny vovonana MMS dia efa maro ireo fanambarana nataon'ireo antoko politika maro fa ny aminay dia ny hoe tokony hanaraka ny lalam-panorenana ny malagasy tsirairay avy. Maro ny zavatra pitsipitsy ny tokony ho arenina aloha dia tokony ho alamina aloha ny mikasika momban'io a processus elektoraly io a mba hialana ny mety ho conséquence ny zavatra mety iseho a ao alohana na mandritra ny fifidianana. Fa izay kosa dia maniry ny siny fifidianana mangarahana ekeny rehetra ary indrindraindrindra mba ho ananan'ny vahoaka malagasy filoham-pirenena vaovao indray. Tokony ampiarina ireo sosikevitra narosony antoko politika sy mpanaramaso ny fifidianana ary ny vondrona iraisam-pirenena ho hiatra ny ity fikambanana ity mba hananana antoka fa ho fifidianana madio mangarahara ary ho vokatra ekeny rehetra no ivoakeo. Tsy ekena ny fitanilana na ny fanomezana tombon-dahana amina kandida iray ataony seni noho izany mety hiteraka korotana eto amin'ny firenena. Tsy an'olona na antokotokana i Madagasikara ka tompony antoka feno amin'izay mety hitranga izay miziriziry. Tsy manaky ara idinika momba ny ho avin'ny firenena ho ny jeneraly Ramakavelo Desire izay naneho ny heviny mikasika ny fionambe nasionaly nataony FFKM iny fionambe iny izay manaporofo fa mila fanarenana ao anatin'ny fandraisana andraikitra iombonany ny firenena. Maika ny fitadiavam-bahaolana ho any ampitson'i Madagasikara hoy ny jeneraly Ramakavelo Desire raha naneho ny heviny manoloana ny aiainy ro filohana ny toko sipisehatra maro nandritra ny fionambe nasionaly nataon'ny FFKM. Tsy misy akoatra ny fifampiresahana no atongavana amin'izay ho ny fanazavany
ca tupina andraikitra feno amin'izay mety hitrango ireo miziriziry tsy hiroso amin'ny fikatsahan'izay tombontsoa iombonana izay. Ny fahitanan'ireo le hoe andoko politika maro be izay miaraka amin'ny FFKM dia efa midika hoe mila fanarenana tompoko ny firenena. Azay fanarenana izay raha mitady tsy ny andoko politika ihany fa tsika rehetra. Madagasikara tsy an'olotokana, tsy anatokotokana fa ny malagasy manontolo. Azay ny ilaina an'le hoe mpiarahana mitady fa tsy misy kosa mijeriziry fotsiny hoe zao ny hevitray. Azay ny mahazava-dehibe anty famorinana nataon'ny FKM-ity. Tompona andraikitra amin'izay zavatra mitranga eto Madagasikara ny olona mijeriziry tsy manaiky miara-manapa-kevitra ho amin'ny avin'ny firenena. Tsy tonga ho azo ny fanazavana matotonga amin'ny famoahany ireny fikevitra ireny izay manamafy no mbola tokony hanohizana ny fifampiresahana ny FFKM. Maro ny tsy fanarahan-dalàna mitarika ny aia ka tokony hanaovana latabatra boribory raha ny mahakasika ny tontolo ny fividianana sy ny raharaham-pirenena kapobeny. Antonona namafisany fa tompon'antokafeno izay amin'ny mikipy manoloana izao tsy fahatombanana samy avy izao. Fa isainy vetivetika ao aorian'ny dokam-barotra isika mamin'ny fotoananao, afaka fotoana fohy. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! La bat, hein? Fangate la ouet, si ce musique a mis, ben là! Boum! Vaovao, balika boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy tsiretanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana fitay. Manomboka amin'ny 7 ariary monja isanandro, mandra-pafeninao ny vidin'ny manontolo. Balika, mamiratra no avika. Université PEF, parcours études et formation. 3 filières au choix, informatique, 2 options. Développement d'applications et web, réseau et bases de données, droit, diplomatie et relations internationales, management et administration des affaires pour obtenir les diplômes de licence et master suivant le système LMD. Admission sur sélection de dossiers et entretien. Inscription ouverte au CAP 3000 Anjar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. En choisissant l'université PEF, vous misez sur le changement, l'innovation et l'excellence. Université PEF, l'excellence à portée de main. Tavavegna indray eto amin'ny tapany faharoany fampalalam-bavao mamerina ny arapa tomboko lahy sy tomboko vavy. Anohizantsika ny vavao avy hatrany dia tsy ampiny enti-manana eo ampilatanana ahafahana miatrika ny fidiran'ny mpianatra amin'ny raham-pitso. Raha ny fitarainan'ireo ray aman-dreny tsy mbola feno ny fitaovana entin'ireo ankizy ka misy amin'ireo ray aman-dreny sasany no tsy andefa ny zanany hianatra manomboka raham-pitso. Tsy mbola vonona amin'ny fiantrehana ny fidiran'ny mpianatra amin'ny alatsinainy ho avy izao ny ankamaroan'ireo ray aman-dreny. Isany manano sarotra ny vidin'ny kahie izay nahitana fiakarana tamin'ity taona ity raha ny fanazavana. Zararany atsasaky ny fitaovana ilaina no azo. Misy amin'ireo ray aman-dreny sasany no voatery mampiato sy manemotra ny fidirana ho an'ny zanany. Mbola tsy vonona mihitsy ireo hatreto. Tena fitaovam-pianatra zao mbola tsy vonona mihitsy. Mbola voay amorona zao e. Mbola tsisy mihitsy satria efa serana hitanao zao fa ara-bola zao tsy misy mihitsy. Na izao amin'ny herinano amin'ny latsinay zao miditra amin'ny mpianatra nefa vola mbola tsisy. La eritreritra hoe mbola vao hivarotra zavatra e. Atrako zay zany zao ny tena marina. Zay avy any ambanivohitra mba mandalo fotsiny zany de. Le fitaovana aloha lafo ny fitaovana zao. Ny azako telo. Mbola tsisy tokontany zany atreto. Satria miaraka amin'ilay vidim-piaina nefa sarotra. Ny lanjam-bola antsika tena ho anatiny tena hoe mba tsy tenenako hoe zero angamba. Eo tsy hoe tsy komple fa ny ray aman-dreny zany miezaka foana e. Tena hoe miezaka manao izay ho afaka mihitsy ny amin'ilay
resaka fitaovan'ny ankizy satria taovy daholo ilay izy, taovy. Miakatra ny fitaovana, miakatra ny droit description koa miakatra. Nanamafiny teo anivon'ny sekoly tsy miankina izay nanaovana fanadihadiana. Fa ny 300 ray aman-drenin'ny mpianatra ihany hatreto no nahafeny saram-pisoratana anarana raha ny fanazavana. Raha misy angamba ny nahafeny tanteraka ny saram-pisoratana anarana amin'ny akapobeny a, dia eo amin'ny 300 eo angamba. Satria misy amin'izy ireo ny hoe fa mandre toerana fotsiny ny saram-pisoratana anarana fotsiny no ataonay. Mareo raky izany ireo sekoly tsy miankina eto Antananarivo sy ny manodidina no nanao fanalefana ny saram-pianarana mba hitazomana ireo mpianatra tsy hialan-daharana tsy haivana. Amin'ny alatsinainy fahaefatra ny volana septambra ho avy izao ny fidiram-pianatra ofisialy iny amin'ny fanabeazana fototra sy ambaratonga faharoa araka ny tetiandro navoaka ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ho amin'ity taom-pianarana 320 420 ity andro vitsy mialohan'ny fidirana ofisialy io. Mbola mpempenina ny ankamaroany ireo ray aman-dreny amin'ny fampidirana ny zanaka an-tsekoly izao. Fa manoloana izay fahasahiranana amin'ny fiatrehana ny fidiram-pianatra izay dia nanala fahasahiranana ireo mpony atao amin'ny kommune Ambohibary sy Nambaina distrikana Antsirabe faharoa faritra Vakinakaratra ny hetsika fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidin'irary. Maro ireo ray aman-dreny tonga tany an-toerana no novidy ireo fitaovana avy amin'ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miankikolo TV Antsirabe. Amin'izao katoko ny fidiram-pianatra izao dia tsy nitazapotsiny an'ireo ray aman-dreny ety amin'ny distrikana Antsirabe faharoa faritra Vakinakaratra ny fikambanana vehivavy avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga na ny VMMM fa tonga nanao ny hetsika fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary teto amin'ny kommune Ambohibary sy Nambaina. Tsikaritra fa tena sahirana ireo ray aman-dreny ety ambanivohitra amin'ny fidirana ireo zazan-tsekoly na eo amin'ny ara-pitaovana izany na eo amin'ny enti-manana ara-bola ka izany indrindra no tanjona entina nampiana ireo ray aman-dreny amin'izao fidiram-pianatra izao amin'ny alalan'ity hetsika ity hoy ny sekretera jeneraly antoko malagasy miara-miainga eto Vakinakaratra izay tonga taty an-toerana. Miditra anaty sekoly zao tsy latsaka ny 400,000 francs na 8,000 ariary ary mampalahelo le tambanivohitra nefa raha nyresaka nyfanjakana dia 0 ariary tsy misy zany a. Dia andanange itsika mitety sekoly fa tsisy latsaka ny 8,000 sy 7,000 ny droit alohany amin'ny sekoly rehetrarehetra ary zay mbola nataontsika malagasy miara-miainga hoe andao ampiana le olona aloha amin'ny vidina kahe farafaratsiny a, dia hitangoronany olona hitanareo amin'izao a ny zavatra misy eto Ambohibary ary tsy nomaniny ity mifarombaka ny olona amin'izany zavatra zany, dia zava-dehibe a, dia misoran'ny olona ny filohan'ny malagasy miara-miainga sy ny vehivavy malagasy miara-miainga amin'izao fanomezana izao fa dia tsy maharaka indray aza a. Rehefa nataona izy tsy maharaka fa dia raha mifanirin'ny olona dia hoe ampiana rapitso ohatrany a, fa tsika moa tsy maintsy mitsinjo any koa tsika mpivarotra. Betsaka ireo ray aman-dreny tamin'ireo kommuna teto Vakinakaratra no efa nisitraka tamin'ity hetsika fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary ity hoehatran'ny sekretera jeneraly antoko malagasy miara-miainga eto Vakinakaratra ary tsy nangalana tombony izany fa ny fitsinjovana sy ny fanampiana mpiarabelona no tena tanjon'ny antoko. Ao anatin'ny slogan tonga ke dia manoro lala mahitsy ny mpiarabelona dia mamiaina ary zay a manao ny lala mahitsika mba amin'nyreto olona rehetrarehetrareto satria mijaly nge le olona e marary ny malagasy amin'ny vidim-piainana. Dia noho izany mila miovitsika raha mbola itoy foana io dia hijalytsika malagasy. Zany ny antony anaovana izao tsy nitady tombony tsy nitady inona fa noho ny fitiavana an'izay zanaka malagasy zay na tonga ny malagasy miara-miainga miaraka amin'ny ady andrenena rivelo nanao a izao etika izao eran'ny kommune izay misy tena zany dia niazahantsika ho tratra to. Arak'izany dia mbola itety ireo fokontany 10 mahery atao anatin'ny distrikana Antsirabe voalohany sy ny distrikana faratsio ity hetsika izay ataon'ny VMMM ity na ny fikambanam-behivavy avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga. Fa nikasika ny fariana Andrakiba indray no entina aminao ato amin'ny zanam-pandarana tantara ho amin'ny androany fanadihadiana izay entiny Andriniriana Randria Miakiso. Anisan'ireo toerana be mpitsidika sy manatantara raha ho an'ny atao faritra Vakinakaratra ny farena Andrakiba. Maro ireo mpizahatany vahiny sy avy eto toerana no tonga mitsidika eto ary anisan'ireo toerana manamarika ny tanàna Antsirabe. Matetika nefa dia betsaka ireo tsy mahafantatra akory ny tantarany andohany ity fare ity na dia tonga mitsidika eto aza. Andeha ro fantarintsika ao anatin'ity fanazavana fofoy avy amin'ireo mpiseradia eto amin'ity fare ity ny tena tantarany andohany izany atao hoe farena Andrakiba izany. Olona anankitelo zany no mitondra tantarany ity Andrakiba ity.
de lehilahy anankiray a nanambady vehivavy anankiroa. Nampirafo zany io lehilahy io. Ny anaran'ilay andriana avy any Antananarivo a dia natao hoe Andriakena Rakoto Arivelo. Re olona teloha zany a nitondra tantaran'ity rano hitantsika maso ity. Taloha elabe tany zany dia tsy nisy an'ity rano hitantsika maso ity teto fa tanety dongodongona dia vohitra be zany tamin'ity rano ity taloha elabe tany. De nisy mponina marobe zany zay mipetraka tary amin'ny atsimo Antsinanana tary. De reny andriana reny de reny de manana tsindrimandry hafahafakely zay reny. Ka raha nanana an'izay tsindrimandry zay moa le andriana niaraka mipetraka tamin'ilay mponina tao zany de ozy izy lay andriana tamin'ilay mponina zay ny raha mipetraka tao hoe andao antsika ozy izy a iala eto amin'ity tanety tongotongona sy hohitra ty ozy izy a fa isy lozy iseo ozy neto ka raha mbola hipetraka eto antsika rehetra de maty eto daholo fa andao ifindra iakandevana mponina marobe zany a de le vadin'le andriana anakiroa miaraka amin'ilay andriana findramonina tao andevana tao fa voavatany voatonga tany roa andro zany izy ireo a tonga de mipoaka le volkano teto amin'ity toerana ity tamin'ny taona valonjato sy arivo zany a no mipoahany volkano teto amin'ity toerana ity 1800 de zay le volkano mipoaka teto zay le loza hita tamin'le tsindrimandry le andriana tary aloha tary. Anisan'ny manamarika sy nampitondrana ny anaran'ity farihy ity ihany koa ny tantarana izy teo amin'n'ilay andriana izay fotonina tetsy ambony sy ireo vehivavy roa vadiny raha araka ny lovatsofiny. De nisy olana anseho moa teo amin'le vadin'le andriana anankiroa e le momba sy lehibe voka niady izy miravavy samy teo tompon'le andriana daholo zany izy tezitra le andriana de nitety tamin'izy miravavy hoe raha tsy mahay mifanaraka ary ianareo miravavy de apitako ilomano ami'ity rano ity anareo miravavy a ka zay tafita ami'ity rano ity ianareo a de zay no vady ka manompoka atreny malaky alina ka tonga iny andohasaleha nelanelan'le hoe malaky alina ka tonga aty andohasaleha zany a dimanjato metatra ny fananan'le momba sy lehibe voka ilomano zany de zay tafita amin'io mivadin'le andriana teo izy miravavy a faninana lomano le momba ny tafita satria izy maivana fa lehibe voka kosa zany maty an-drano a teny ampitandrefana teny tery am'le hoe malaky alina zany ka alohan'ny hafatesa lehibe voka ity zany de nisy teny zay nyteneniny ary mitondra ny anaran'ity rano ity kiboa ozy izy a kiboa raha olona ozy izy satria nisy olona marobe zany teo jaray le fananana lomano de rehefa maty an-drano tao le bevoka de ozy le andriana rehefa be hoe fa ity rano ity kosa ozy izy le andriana omeko anarana ty rano ity ozy izy de nataony hoe andray kibo ny anaran'ity rano ity taloha tao ariana kelin'io fotoana io zany madagasikara zany tamin'ny frantsay de reo frantsay reo mahitsy nanova ny anarana taloha satria sarotsarotra tamin'izy ireo le notonona n'ity le hoe kibo de le kibo ity zany a novany hoe kiba de nanomboka hatre zany de nataony hoe andray kiba ny anaran'ity rano hitantsika maso tia fa tsy nio voatsinyio fa de efa mipetraka amin'izay hoe andrakiba zay zany ny anaran'izy io. Araka izany dia anisan'ireo toeram-pitsangatsanganana sy toerana manantantara ary bebitsidika raha eo amin'ny sehatra ny fizahan-tany eto Vakinankaratra ity farihana andrakiba ity. Any ivelany dia anarivony ireo olona nanao fihetsiketsehana taon'ny amenigera izay mangataka ny alany tafika frantsay any antoerana mangataka ny alany masoivon'ny frantsa any nigera ihany koa ireo mponina araka ny fangatana izy ireo nandritra izay fihetsiketsehana izay dia izay ihany koa mamana ny fampalalam-bavao amin'ny androany isaony sekretretany tokantrano nanaraka izany atry amin'ny faran'ny ekipany fampalalam-bavao kosa dia mbola mame fotoananao ho amin'ny rapitsoindray veloma tompoko En choisissant l'université PEF, PEF nanolotra ho anao teo ny fampalalam-bavao et l'excellence. Université PEF, l'excellence à portée de main. Cara, découvrez le goût exotique de la crème de coco. Cara, le spécialiste de la noix de coco. Vous a présenté ni vavao. Sing
G. Bettelman, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le Journal TV.